25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Koa satria efa tafiditra tanteraka amin'ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra isika amin'izao ary afaka tapa-bolana dia hiatrika indray ny fifidianana fihodinana faharoa ka raha nanontanian'ny mpanao gazety ny kandida Marc Ravalomanana androany mikasika ny fahavononany dia nanambara marin-drano izy fa efa ela no niandrasany ity fifidianana ity ary efa ela ihany koa no niandrasan'ny vahoaka azy ka vonona araka izany ny tenany. Vonona ihany koa satria hifanandrina ny mpanongana sy ny naongana ary nilaza tsy ampisalasalana izy fa hijoro mandrakariva ny fahamarinana. Interview. Kihon-dalana ho an'ny firenena ary tena manan-tantara eo amin'ny fiainam-pirenena ny fifidianana atrehantsika ny faha 19 ny volana desambra izao. Apetraka amintsika vahoaka malagasy araka izany ny safidy, dia ny fahaizana misafidy marina ny mazava sy ny maizina. Tena vonona tanteraka mihitsy izay ary nampiasa ny inona ity izy? Izay zavatra marina rehetra nisy sy nitranga teto amin'ity firenena ity hatramin'ny 2009 ka hatramin'izao tsika miresaka izao, hiatrika ny fifidianana faharoa tsika, mpifanandrina, mpanongana sy ny naongana, tsarain'ny vahoaka ny tsara sy ny ratsy, maizina sy ny mazava. Hoy aminareo hoe tena izy amin'izay ity fifidianana ity, afaka izay ireo ilay 34 kandida izay niaraka taminay tao. Amin'ny faha 19 ny volana desambra izany no izy ka dia ho hitanareo ny fandehany fa tsy tsy hiafiafy mihitsy hilaza marina, marina, marina foana ary sarotra miady amin'ny marina fa dia hijoro mandrakariva amin'ny fahamarinana aho. Raha tsiahivina dia hifarana ny faha 17 ny volana desambra amin'ny 12 ora alina izao ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra. Ny faha 19 ny volana desambra araka izany ny fifidianana. Tsy nisy niova kosa ny hikirakirana ny voka-pifidianana. Manana 7 andro ny SRMV, manana 7 andro ihany koa ny Ceni. Izany hoe ny faha 31 ny volana desambra no hamoahana ny vokatra vonjimaika. Manana 9 andro ihany koa avy eo ny Fitsarana Avo momba ny Lalàm-panorenana ka vinaniana hivoaka ny faha 10 ny volana janoary any ny voka-pifidianana ofisialy. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandidà laharana faha 25.